ho aminareo <inaudible> rehetra ny ariavana ny fahasoavana sy ny fanondram-po ny fitiavana avy amin'andriamanitra ray a sy jesosa kristy tombotsika amen ivavaka isika andriamanitro feny fifaliana ny fonay noho ny fahasoavana sy ny famondram-ponao zay atobak ao aminay isan'andro feny faharavoravonao aminao zahay no ienao andriamanitra mitantana anay ka tsy mamelanay irery amin'ny androm-piainanay rehetra hita nay sy htsapanay fa miaraka mamaky vaky miandavan'andro m-piainanay ianao ary mameny teny sahaza ho anay isan'andro zay ivelomany nofo sy ny fananay arak'izay hita ao ami'ny soratra masina koa ny fanainao masina any hitarika anay mandrakariva atakaraanay ny sitraponao sy si ivyelomanay amin'ny andavanandro mpiainanay ataonay sy si angatanay amin'ny alalan'ny jesosy kristy zokinay zany vavaka izany amen ny ni mofonaina atsika an'io ri havana dia ahitatsika eo amin'ny epistily voalohany nosoratany ni jana toko faharoa ny andiny ny ni faefatra ambiny folo hatramin'ny faafito ambiny folo ja voalohany toko faroa ny andinin'ny faefatra ambin'ny folo hatramin'ny fafito ambiny folo vakitsika manomboka amin'ny tapan'ny faharoa amin'ny andinin'ny fahatelo ambin'ny folo izany ary vakiana amin'ny anaran'ny tompo manao hoe nanoratra taminareo ankizy madinika aho satria efa mahalalan'ny ray ianareo nanoratra taminareo ray aho satria efa nahalala ilay atramin'ny voalohany ianareo nanoratra taminareo zatovo aho satria mahery ianareo ary mitoetra ao anatinareo ny tenin'andriamanitra sady efa naharesy ilay ratsy ianareo aza tia izao tontolo izao na izay zavatra eo amin'izao tontolo izao raha misy olona ty izao tontolo izao dia tsy ao anatiny ny fitiavana ny ray fa ny zavatra rehetra eo amin'izao tontolo izao dia ny filany nofo sy ny filan maso ary nyrehaka momba izao fiainana izao dia tsy avy amin'ny ray fa avy amin'izao tontolo izao ihany ary mandalo izo fiainana izao sy ny filana fa izay manao ny sitrapon'andriamanitra no maharitra mandrakizay ray masino manamasina anay amin'ny fahamarinana ny teninao no fahamarinana amen ijaona apôstôly zay nanoratra ity epistily ity ry havana dia tahaka nyreny ray mananatra ny zanany ireny zany hoe ny soratra hitatsika eo amin'ny pistily ny soratany jan dia toyy ny anadray aman- reny anatra fanaon'ny ray aman- reny amin'ny zanaka indrindra ny zanaka ara-panahy tsarona mantsy fa ity jauna apôstoly ity no isan'ny apostôly natratra antitra indrindra ary tena ny toetra teo amin'ny toerany ray aman-dreny tsy maagaga arak' izany raha hitatsika izany anatranatra samy hafa toromarika momba ny fiatrihana ny fiainana an-davanandro zany no soratany ao amin'ny epistily eto amin''ity mofinaina ity di mis ongadina ny anjarany tenin'andriamanitra eo amin'ny fiainana an-davanandro ambara aza fa natao an'ny olona rehetra natao an'ny sokajon'olona rehetra ny tenin'andriamanitra te ilaza i jauna fa tsy mifidi saranga tsy mifidy saranga taona ny fiainoana ny tenin'andriamanitra eto de hitatsiaka reo sokajona sokajo taona telo izay hiainany zalokolombelona ny mankizy ny maharay ary ny mahaza atovo dia mendrika ao azy ireo han-trany ny soratra soratra zay sary ny tenin'andriamanitra ary zany mahatonga azy ami teny fa Uh, mitoetra ao anatinareo ny tenin'andriamanitra hitatsika tsara ryhavana fa tsy voeto akory no misy toromarika ny amin'izany fiainana ny tenin'andriamanitra ho ann'ny sokajo tona rehetra izany fa raha teo amin'ny fiarahamonina jioso nohojerena di fantatsika tsara ny ambaran'ny bokiny deternomi toko faenina ny andinny faenina hatramin'ny andinin'ny ahai di manambara fa ny ray mpianakavinana di manana didy tsara hampianatra ny zanany ny tenin'andriamanitra ary anao zay hahatsarova ny zanany mandrakariva ny tenin'andriamanitra ary ny zanaka di manana didy hianatra tenin'andramanitra eo amin'y fiarahamonina jiosy ny akizy lahy manomboka eo amin'ny rak ambe folo rombe folo taona io di miditra amin'ny sekolo fianarana ny tenin'andriamanitra ary tafiditra any amin'ny programma mpampianarana ny sekolo andavanaandro mihitsy ity fianarana ny soratra masina ity tsy gaga isika raha nahitan' jesos rombe folo taona izay niditra atao amin'ny tempoly ny anatra soratra masina namaky soratra masina napianatra soratra masina satria tena fiainany jiosy mihitsy izany fiainana ny soratra masina zany ary zany koa no hitatsika atao ami' timoty zanakara-panhany ply ef nantra zany soratramasina zany ahty ny fona izy mbola kelyayzanyfinna ny soratramasina zany deehizina amahaaora ary ambara eto fa rehefa tonga eo ami'ny toerany ray dia izy ny ray no ampianatra izany ry avako malala eo amin'ny tompo tehilaza izany ny tenin'andriamanitra fa manananjara amin'ny tenin'andriamanitra avo koa ny sokajo taoana rehetra miaina sy mivelona amiy tenin'andriamanitra avo koa ny mpino rehetra io Iu... tenin'andriamanitra hiveloman'ny mpino o no fototra iorena ny finono ka ny mahampino dia ny fiainana izany tenin'andriamanitra izany amin'ny fetaona rehetra sy ny sokajo taona rehetra y zay misy azy izany hoe zany na mandalo dinga am-piainana sy fivoaram-piainana sami hafa aza any mpino di tsy adino akory ny tenin'andriamanitra fa manaraka azy mandrakariva amy sokaj taona rehetra misy azy tsy marina mihitsy zany ny filazana fa rehefa mbola kely mbola kizy d mianatraekolaong amny toeran'zatovod tsy mianatratso satria mieritrehtra fa ol eehiena eoatsya mifanaraka am'zany hatanorana na mahazatov zany dray ny tenin'andriamanitra sahaza ary toy izany koa na efa manambady na efa lehibe na efa antitra mihitsy azy ny fiainana ny tenin'andriamanitra no mamelona ny fivoaram-piainan'ny mpino ka arakaraky ny maha lehibe sy so mahamatotra ny mpino no mahamatotra ny fifandraisan'ny mpino amin'ny tenin'andriamanitra ohatra hoe fona izy mbola kely dia ronoany mpanahy nosaaza azy fa rehefa mitombo kosa ny fahaleibeazany kameha matritra ara-panahy izy dia homena azy ny vetik anina ara-panahy ny tenin'andriamanitra dia natao ho amin'ny sokajo taoana rehetra tsy manavaka ary tsy misy havahana ny fivelomana sy ny fiainana amin'ny tenin'andriamanitra fa zavatra faharoza hitatsika eto ihany kio mamakitsika eny ndeny fahadimy amben'ny folo fa henina ambe folo fa fito ambe folo dia ahita tsika fa ny tenin'andriamanitra no ahazahoana manohitra ny ratsy eto di ambaran'ny jaona fa misy tontolo anakiroa eto ambonin'ny tany eo ny lay antsony hoe izao tontolo zao tsy ilaya zao tontolo zao lay globe terrestre akory ny tinitene niny fa lay tontolo misy sy ny fiainana ao aminy feny faharatsina feno filan'ny nofo feno filan maso feno ny rehaka samy hafa momba izo fiainana zao hoyi jaona miteny azy etsy ankila an'ijay kosa dia misy ilay antsona hoe tontolo ara-panahy tontolo ara-panahy zay miaina sy mivelona amin'ny fitiavana ny ray tontolo ara-panay izay miaina sy mivelona amin'ny sitrapon'andriamanitra koa ambara ny jone fa ny fisafidianana ny safidy tsara dia ilay tontolo ara-panahy noo ibaikio ny tenin'andriamanitra mba tsy ahatonga ny mpino ho tafaroboka sy ho tafalatsaka ao amin'ilay izao tontolo izao feno faratsy iny homeny soratra masina toromariky mihitsy zany nysokajo taona rehetra ilay nambara teo ny ankizy zatoviny ray mba tsy ho tafaroboka na ho tiha izao tontolo izao sy ny fiainana ao aminy fa hisafidikosa ny tontolo ra-panahy izay hitarihana sy ibakon nya tenin'andriamanitra atsika mazava arak'izany re avako malala fa tena asan'ny tenin'andriamanitra ny manadio sy miaro atsika ami'ny ratsy asany tenin'andriamanitra no mitarika atsika hanaony tsara dia ny sitrapon'andriamanitra izah ny fiainan'ny mpino amin'ny tenin'andriamanitra no miaro azy tsy ho tafaroboka amin'ny asa matiny satana rehetra tafiditra ao anatiny vampotoana fankalazana ny karemy isika izao ry ava ny karemy izay ilay ny soratra masina zany tsy lay vampotoana zay ambara fotsiny hoe fandinia tena na fifadiana ny fifadikanina fotsiny ohatra fa tena ambaramihitsy ny fifadiana na ny safidy tsy hanao ratsy safidy tsy hifandrai tedro na hirai petsapetsa ami'izao tontolo izao safidy anaraka ny baiko ny soratra masina satria ao amin'ny soratra masina no misy ny fitiavana an'andriamanitra ary ao amin'ny soratra masina no misy ny sitrapon'andriamanitra izany hoe zany karemy hita amin'ny fiainana an-davanandro ny mpino no takin'ny soratra masina karemy tsy ilay mifamendro fendro sy lay filazan'ny filazantsarazy moa dea lay hoe ny tava anareoa maranitra tava hoa izy tsy ilay tava zay hita misotsosotso zay he hoe zany tokoa fa mory izany fa malahelo zany fa mifaadianina zany fa mivavaka tsy zany noho ilay mimpino tsy zany no ilay nnysoratra masina fa ny fanaran'ny mpino amin'ny fiainana an-davan'androna aeny anivony asany eny amin'ny fianarana izay ataona amin'ny fitediavana amin'ny fifandraisany amin'ny mpiarabelonaamin ny manodidina azy rehetra ny fanaovana an'izany araka ny sitrapon'andriamanitra zany no tena fankalazana ny karemo reh avako ny malala amin'ny tompo nambaratsika teny ampiandohana fa mifandray amin'ny fiainana andavan'andro ny pino ny fiainana ny tenin'andriamanitra ary zany no ezaka manokana ataony jane apôstôly manoratra ity epistily ity mba hary tonga ny pino hiaina zany tenin'andriamanitra zay vakino zany amn'ny fiainanndaanandrongfiainan'osyny filyaynaonsitrapon'damanit no maharitra mandrakizay amen ivavaka isika misotranao zay andriamanitr o lay andriamanitra ny fahatsarana rehetra lay andriamanitra tiditi anay tokoa ka maome anay zany teny tsara fiainana tsara mba hivelomanay amin'ny andavan'andro mpiainanay izany misaotranao zahay manaiky hiara-monina aminay amin'ny androm-piainanay rehetra misaotranao zahay satria to tsapanay sy fantatray marina tokoa fa lehibe ny fitiavanao ankehtriny ary izahay tompo andriamanitra tsotoa mametraka eo ambany fahasoavanao ny fianakaviana rehetra ny ankohonana tsy raharay avy ny fifandraisan'ny ray aman-dreny sy ny zanaka ny fifandraisan'ny piraytapo ny fifandraisan'ny mpivady eny ny fifandraisan'ny mpianakavy apetrakaeo ampilatananao hiaina tsara ny teninao aney izy ireny ahafahany miadana sy ho finaritra eo ambany fahasoavanao ataonay sy angatanay amin'ny anaran' jesosy kristy tompo zokoti anay zany vavaka izany satria mino izay fa mihevitra anay mandrakriv anao anao miteratsy ny lazay ro voninahitra amen